tsika moa zany a miainga amin'ny zavatra efa nisy. Izay no resantsika eto satria mampitaha ary mijery akaiky hoe ohatranao na marina ty fandeha ty raharaham-pirenena ty. Falifaly miarabantsika rehetra, vaovao tena important koa ty. Ianareo moa rehetra nanontany amin'ny mikasika ny aviko mikasika le fivavahana teo Analakely iny. Niezaka tsy niresaka an'iny aho satria mpitandro filaminana 5 lahy. Mpitandro filaminana 5 lahy ny ao amin'ny fitondrana. De ino moa zany ny vahaolana hitan zareo? Raha ny mpitandro filaminana tompoko no miankin-doha hoe amin'ny resaka fivavahana zany no fitadiavana vahaolana. De miposatroka zay natonga na tsy nahita zavatra resahana fa nifangata fotsiny ngamba hoe raha ny mpitandro filaminana no any amin'ny resaka fandroana devolo ny vahaolana zareo, mangataka mba ahitsano ny gradinareo. Ahitsano ny gradinareo raha any ny vahaolana anareo. Ahitana reo olona mpamono olona reo. Ahitana ny reo olona mpamono vahoaka reo. De miangavy anareo 5 lahy zany raha any ny vahaolana ahitanareo zany fandroana devolo, ahitsano ny gradinareo. Idio kapisaty fa ny malagasy tompo kristiana avokoa ka ataotsika ara-pivavahana, ataotsika amin'ny alalan'ny fivavahana ny fitondrana firenena zany. Hoentina mbavaka daholo ny mpamono olona rehetra, mpamono malagasy rehetra hoentsika mbavaka. De idio kapisaty ajanono ny recrutement resaka gendarme, miaramila, polisy ajanono. Fa andao ivavaka fa tsika malagasy efa mpivavaka. Ary am'izay fotoana zay tsy mandany volam-bahoaka intsony satria ny mpivavaka rehetra tompo tsy karamain'ny fanjakana, tsy karamain'ny vahoaka ny olona kristianao. Miena ny kitapo-mbola mpanjakana, miena ny vola mivoaka am'izay fotoana zay raha ohatra ka ifandroana devolo ny vahaolana hitanareo 5 lahy. Ahitsano ny grady ndao ibeby fa tsika kristiana avokoa tsika malagasy rehetra. Iny tsetsetra tsy aritra iny fa hiditra eto ndray zany. Taovy kerakera ho sady partageo ny anatsika mba harovantsika n'ity comptesika ty satria hitanareo ny afaran'ny leleviko tafara teo lasa tsy nahitanareo tsony anareo sa nahitana teto. De sahirana be za avy eo tsy hitako zay ho raisina. Iresaka atsika ny RSS. Miasista be zany miresaka mikasika an'le Rosia satria io hitatsika eo Madagasikara io. Zaho tsy tia hita hoe mitovy amin'ny Mali tsika, mitovy amin'ny Central Africa République atsika. Za zany reo firenena fa misy an'zareo kôro Afrika reo tsy tiako Madagasikara andeha anao ohatr'izay koa. Nisy fotoana koa za teto efa nanontany hoe raha ohatra tsika ka efa nisy hoe niaraka tamin'ny Rosiana ka io ny tombontsoa azontsika tamin'zareo. Je suis d'accord. Nefa au contraire an'izay niaraka atsika tamin'ny URSS tamin'ny 1975 tamin'ny 2e république ndideratsiraka io 75 1975 à 80 république socialiste nisy an'izany tena mbola tsy teraka moa tamin'izany 75 à 80 mbola tsy teraka ny tena fa ianareo olon-dehibe rehetra zay niana tamin'izany mitenena nareo. Nanahoana rehefa niaraka tamin'ny URSS Madagasikara sy nirona tany ny filohantsika dederatsiraka. Izay zavatra resahako eto. Satria nilaiviko teo taloha teo fa niresaka za hoe rehefa nitsofoka tao tamin'ny ara-niasa tamin'ny Assimi Goïta reo Risianareo tamin'ny 2021 de rehefa maty ny mpitondra azy de tsy nentina andray intsony Assimi Goïta tamin'ny 2023. Tsy nentina andray andreo Risianareo tso satria noho ny abibida famonoan'olona trop nataon'zareo tao. Tataraiko zany tamin'ny laiviko tamin'ny voalohany. Manina zany Assimi Goïta tsy nandray intsony noho ny zavatra nataondreo Risianareo tao Mali tao. Fa na tsindry tena mafy rehefa tafiditra miaraka amreo miasa amin'ny Risiana anao de zay mahazo anao zay. Mitsindrin'ny Kremlin tsy manaiky ny Kremlin fa voatery tsy maintsy manaiky ndray Assimi Goïta. Rehefa niresena lahatra nandritry ray taona sy tapany tsy nanasafidy intsony Assimi Goïta, voatery niraisina foana reo Risiana, reo Afrika kôro amintsika reo zao io niraisina. Partageo sady asukara laivitsika mba hiarovana an'le comptesika ty satria sensible be ty sujet ty. Fa za tsy maintsy mampatsahany ty satria Madagasikara jerena hoe ahoana ny ainatsika ao arinao raha itoy zao zavatra zao. Maninona Assimi Goïta tsy nentina nandray intsony
fa pression avy tamin'ny Kremlin dia nandray miasiny Goeta. Raha tsiraka indray ny resaka eto tamin'ny 1975 à 80 nafana ny fifandraisana niaraka tamin'ny URSS na Rosia kehitriny nafana tamin'izany satria moa militaire miaramila amiral mitondra hainareo rehefa hoe miaramila dia tena any liana amin'izany resaka hoe arma zay iainantsika amin'izao fotoana zao. Tanky, basy, tafondro satria miaramila mitondra dia nirona nakany amin'ny URSS na Union de République Socialiste Soviétique io Russie io nandeha nirona tany mpitondratsika dederatsiraka. Nareo ny dehibe zay mahay tantara teneno resao zany fa nisy zany raikitra amin'izay ny crise satria ny antony ny Rusianina tompoko tsy nanome fanampiana atsika nijery resaka fampandrosoana zany na fambolena na fiompiana na inona na amin'ny lalana rehetra tsy nanana an'izany Rusianina fa nivolona zareo tafiditra taria amin'ny famatsiana resaka fitaovam-piadina satria nisy aby daholo ny gera froide tamin'izany tamin'ny firenena tandrefana. Tsy nanambola mihitsy ny Rusianina nampiana ny Madagasikara raha tsy basy fitaovam-piadina. Eo zany nametrahako fanontaniana foana hoe amintsika malagasy satria aleko miresaka amintsika toy izay amin'ireo mpitondrareo. Ahoana ny tsy afatara ny mpitondra an'izany ny emitra dederatsiraka taty afara nivadika ty amin'ny firenena tandrefana nangataka FMI mba hamana an'le crise io satria dia tena tsy nisy ny vary tsy nisy ny savony menaka nina tamin'izany fotoana zany. Za mbola tsy teraka afo rehefa mifantatra zany tantara zany. Ianao ve tondra fanjakana ve dia tsy mba mahay hoe ohatry ny ahoana moa zany niaraka tamin'ny URSS tamin'izany satria ny volany zareo ary tafiditra tao amin'ny resaka fitaovam-piadina tsy nanambola anampiana firenena hafa mihitsy ny zareo Rusianina URSS io fa nanoana fitaovam-piadina taty niaraka ary dederatsiraka tsy nafana bon force ka tena namatsy tokoa ny Rusianina URSS io namatsy zareo resaka fitaovam-piadina resaka traikefa tany fa tsy nifantoka tamin'ny resaka fampandrosoana zay olantsika Madagasikara amin'izao ny anoanana ny fantrana atsika tompoko tsy nisy hoe miady efa naverokinjato atsika tsy miady amin'ny misy firenena anto voisin miady amintsika ka hoe aty amin'ny resaka basy no tena lara-pamena hoe fandrosoana zay zany mariky ny fampandrosoana atsika malagasy aty amin'ny resaka arma mahatonga an'ireo Afrika Corps be dia be ao Madagasikara zao io. Atao ina moa zany reo Afrika Corps reo anampetsika amin'ny resaka ady fa nga misy fanafiana goavana ve Madagasikara ao adiny mpitondra ve fa fahantrana nge ny problema atsika fahantrana nge ny edivatsika ao izay efa teneniko hoe itsika ianareo zay miteny hoe Ibrahim Traoré ny mpitondra non atsika nge tsy mitovy amin'ny Burkina Faso Burkina Faso tany miady normal izy raha ngataka any amin'ny Russie amatsy fitaovam-piadina fampandrosoana resaka fambolena fampianarana ny resaka ara-toekarena sy ny karazany foto-drafitrasa zay ny olantsika malagasy ny olan'ny Madagasikara tena tsy mahay makalesona tsy mahay makalesona bon peso nama maty dederatsiraka iny fa raha velona teo zy mety nanteny any hoe efa nandalo an'io zavatra ataonareo io za azaverina io raha teo raha tsiraka mety tafy teny an'izay hoe efa teo any ala raha tsy hanoro voany izy teo izy niala niaraka tamin'izany URSS zany teo amin'ny resaka fitaovana basy resaka arma fampianarana traikefa tany ny fatoan'ny fiaraha-miasan'ny Madagasikara sy Rusianina tamin'izany fotoana zany. Raikitra ny crise satria tsisy resaka ara-toekarena tonga dia tsisy raikitra amin'izay ny crise. Rehefa potika amin'izay ny ara-toekarena inona nataon'ny mpitondra atsika sepitra teo
Tamin'izany fotoana zany a hainareo tsara nareo olona fa taloha reo zany nareo ray aman-dreny reo zay afaka norevitra anay ary afaka hitantaran'izany na ny vary tsisy noho ninona noho ny tsika niakin-doha taty amin'ny IRSS niala tary amin'ny tandrefana nefa ny Rosianina tsy afaka namatsy atsika fa ny anazy basy ihany tongana amin'izay ny ara-toe-karena atsika na ny vary tsisy ilaharana raha misy na ny savony tsisy na ny menaka tsisy ronono tsisy raha misy amin'ny nisan'le SNPA reny ny laharana reny mbola tike koa mandeha vidy zavatra amin'ireny mbola voafetra koa hoe zao ny azonao vidina tsisy ny vola vahiny entina manafatra entana ny velany tsisy za tsy miteny hoe teratsiraka ny tsy mahay mitondra fa ny fiarahana tamin'le IRSS ny resahako eto enoy tsara ny zavatra resahako enoy tsara ny zavatra resahako tiako ampitanareo hoe tsy nanam-bola amatsiana tsika ara-toe-karena ny Rosianina tamin'izany fa tsy hoe tsy natsiraka ny tsy mahay mitondra tsy manan-kena nizaniza eto na za io mbola tsy manan-kena mpitondrareo hoe tsy mahay mitondra nareo a noho nareo mandeha any amin'ny Rosianina fa inona lehibe satria efa nisy an'izay tamin'ny fotoan'androny asikera ihany ny anatsika sady partageo ty maximum fa inona lehibe inona le tombotsoa azo Madagasikara satria juska amin'ny masin'androandroany mbola tsy naheny hoe zao foto-dravitra satria mitovy ny ka Rosianina zao a sepitry ny resaka guerre be moa ave iverina le ohatrany tamin'ny ratsiraka taloha hoe tsy manam-bola amin'ny resaka foto-dravitra sanampiana Madagasikara ny Rosianina sa satria mbola ady be koa zareo io satria zay ny olana taloha na tonga atsika ny totongana ara-toe-karena tsy napisy ny PPN rehetra tsy napisy ry zay tsy mampitovy ka ratsiraka nahita fianarana fa ratsiraka nahita fianarana ratsiraka intelligent ozy nareo bien sûr que oui zay nampianitra azy nivadika tany amin'ny firenena tandrefana nangataka fanampiana aveo rehefa nitotonga ny ara-toe-karena tsisy ny vary laharana daholo ny rehetrarehetra tsisy savony nangataka fanampiana an'io fond nangataka an'le FMI mba hanavotana io crise be io raha zay de keke intelligent izy satria tsapany avy hatrany satria ny Rosianina tsy afaka noana atsika amin'izany ny anazy basy ihany zay le question mipetraka hoe tsika ngeo a tsy tany miady tsy tany miady atsika tsy maintsy niverina ratsiraka nandeha ty amin'ny firenena tandrefana nangataka fanampiana le FMI raha zay ngamba hoana ny afarahantsika malagasy tamin'izany fotoana zany satria te falalarana savony tsisy menaka tsisy vary tsisy manana ny mahazo kely de lasa manao marotra noara de mamaritra ny vidina amin'ny lafo be ny henan'izany na hainao an'izany a tamin'ny ray aman-dreny zany histoire zany tsy maintsy niverina ratsiraka tamin'ny 1980 tsy maintsy nanamby tamin'ny tandrefana ty mba hamanan'io crise goavana io de zay zany a le tantaranisy taloha tamin'ny faratsiraka ny veriny izy nanatona ty de ohatran'izay koa Assimi Goïta niemotra lui fa pression na tonga anazy voatery tsy miara-miasa tamin'ny Rosianina iverina amin'izay zavatra nazo ny ratsiraka zay zany tsika zao iakiny-dohany de rehefa voa de andeha andohalika indray zany aty amin'ny firenena tandrefana indray hoe ampiova ao indray ny olanay ampio zay am'ty crise be ty satria mbola any daholo ny fiainatsika ny FMI ny resaka famoriana rehetra mbola miankina amin'ny firenena tandrefana
zay tsy lahara-pamena mametra-panontaniana tsika rehetra mametraka ny fanontaniana fa tsy zareny hoe inona marina zany a le but ary fanjakana tsy mety manazava an'izy io fa impiry azy zany tena ny teny foana hoe afaka mba azavainareo hoe inona marina le fanarahana entre Madagasikara sy Rusiana satria hatreto aloha mbola tsy hita mivaingana inona ny zareo ny tombontsoa atsika ny fiaraha-miasa atsika amin'izareo inona ny tombontsoa atsika anatin'izay ny zareo zao no mandeha io miaramila milisy zareo tonga be dehibe eo fa maninona tsika no andeha hianatra ny tenin zareo satria zay daholo mission zareo maninona tsika no mianatra tokony zareo mianatra ny tenintsika azotsika atao mianatra ny teny vahiny raha tianao tsika fa miditra amin'ny tanitsika tokony manaraka ny lalàna zay misy atsika satria zany ny anisan'ny mission-ndreo zany ka eto zany dia teheteny hoe mampanahana matoa zany hoe sista miresaka an'ity reo mpitondra amin'izao fotoana zao hoe mba hafanahana ny tantara mikasika tamin'ny dideratsiraka niaraka tamin'ny RSS hoe nanahoana ny hafarany rehefa avy eo inona le crise nanahoana ny fiainan'olona tamin'izany na hanina tsisy vary vidiana tsisy ny vola vahina andeha afara entana tsisy voatery izy niverina tany amin'ny firenena tandrefana ratsiraka nangataka le fanampiana FMI ny fahatsapany hoe tsy resaka basy ny olona Madagasikara tsy maintsy niazakazaka niverina malaky izy tany amin'ny firenena tandrefana nangataka fanampiana le FMI io azo raisina ho lesina zany mpitondra rehetra ny fiakina be fiakina ndoa be amin'ny firenena anankiray surtout ny firenena miady lesona zany fa tsy fianakanana mihitsiny miakin-doha amina firenena miady ve no inona zany tombontsoa azonao amin'izay izy miverina io meny tanky Madagasikara tsy haiko inona koa le basy fiarovatena iary tena amin'inona iary tena fantrana ange fantrana aza mpitoviana mihitsiny aoka mba hajana le fiebebona hoe Mandela Ibrahim Traoré tsy mitovy ny ka ny atsika mosary ny olana nona ara-toekarena fampandrosoana resaka tsy fanananasa fa tsy ady hitazomana basy samy hafa zany ka zany sotra tompoko fa teny atsipony ana iny tantara fotsiny tamin'ny tondrany Ratsiraka izy niaraka tamin'ny RSS dia niverina Ratsiraka avy eo nandeha tamin'ny firenena tandrefana mba hisovena n'le crise goavana be satria tsisy ny sakafo tamin'izany laharana tamin'izany fotoana zany ianareo zay teraka tamin'izany fotoana zany na niaina tamin'izany fotoana zany afaka mitantara niverina Ratsiraka avy eo taty amin'ny firenena tandrefana nandeha nangataka fanampiana le FMI porofo anankiray zany tsy naomby satria tsy nanambola ny Rusiana nanampianatsika amin'ny fampandrosoana ratsy basy resaka fitaovam-piadiana ihany resaka ara-piarovana ihany no nanampiany Rusiatsika tamin'ny fotoanandro tamin'ny dideratsiraka 1975 à 80 1980 entre an'izay basy zay mitovy tsy valaka amin'izao fotoana zao inona ny antony noho ny tsy fanana zareo tahirim-bola anampiana firenena hafa satria ny volan zareo nifantoka tany amin'ny fitaovam-piadiana satria zareo tany miady miverina zany schéma zany zay sary zany amin'izao fotoana zao zay mahatonga na miteny hoe tondratsika ve mba mafantatra an'izany histoire zany mba mamaky ve mba manadiady ve mbola tsy zakatsika zany hoe vahiny milisy Rusiana andeha hipetraka anamboatra camp ohatrany itoby ohatrany atao zareo any amin'eo firenena afrikana zay azo efa azony zareo reo mbola tsy zakatsika malagasy zany satria nitsika anoanana ny olana fa tsy hoe manafatra milisy avy any atao inona andeha angady andeha ambolo ve atao inona reo milisy reo ambolo ve
sa anafoana an'ireo insécurité reo ve mbola tsisy tako hoe inona zany tena hoe antony ipetraran'ireo kristianareo na afrika koreo ao an-tanyrazantsika am'izao fotoana zao fanontaniana a anjarinareo daholo mamaly partageo ary asirikera foana ny laivitsika mba hiovantsika ny comptetsika ty sotra tokoa madame Lelis samitain'Andriamanitra daholo